Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Spaghetti Francia. Spaghetti Francia, safidiko, safidintsika. Cahier Triomphe manolotra anao ny vaovao. Manome herinandro ny filoham-pirenena ahafahana mihaona sy ny fampiresaka ny sindikany mpitsara eto Madagasikara. Fanapa-kevitra azo tsapahi-tanana no ilaina ny SMM izay tsy afa-po amin'ny asan'ilay komisiona tripartite. Fantatra ankehitriny fanokononkonina lalàna vaovao hoentina anagetsana ny fahitalavitra tsy miankina tsy ho afaka mampiakatra intsony ny fandaharany manerana ny Madagasikara amin'ny alalan'ny zanabolana ny ministerany serasera. Inona ny tanjona kendrena amin'izany? Terena sy ambakaina ny mponina ao amin'ny distrikany Ambanja ny tsy maintsy anaovana fitrandrahana terrara ataon'ny orinasa Trem any an-toerana. Vohitsakitsaka ny zon'olombelona hoy ny fiarahamonim-pirenena. 200 sy 400 tapitrisa euro ny sandan'ny fifindrana naseho ofisialy androany fa mpilalao an'ny Paris Saint-Germain Neymar. Safidin'ny fo fa tsy resa-bola no nanosika azy raha ny nambarany. Maresaka iraisan'ny pirenena any Rwanda. Fombafomba fontsy ihany ny fifidianana filoham-pirenena tamin'ity androany ity raha nambaran'ny filoha kandida Paul Kagame. Resy lahatra fa hitondra ny Rwanda mandritra ny 7 taona manaraka izy. Ny andidin'ireo raha anao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy manasana ho ary anaraka ny fampalalam-baovao Ankolo TV hatramin'ny farany atsidika aminao ety ampiandohana kofa manambahiny sampana fampalalam-baovao amin'ity alina ity fahalohany andraisantsika ny vahiny anomboantsika ny vaovao manome herinandro ny filoham-pirenena ahafahana mihaona sy mifampidinika ny sindika mpitsara eto Madagasikara. Fanapa-kevitra azo tsapahi-tanana no ilaina hoy izy ireo ny SMM izay tsy afa-po tamin'ny asan'ilay komision tripartite fanadiny Gaeton Andriatsilavo. Ny 12 Jolay lasa teo no natomboka ny asan'ilay komision tripartite ny rahan'ny governemanta sy ny sindikany mpitsara eto Madagasikara. Androany, nisy ny tatitra natao tamin'ireo mpikambana eo anivon'ny SMM taorian'ny fankatoavana izay nitanterahana omaly. Tsy nisy vokatra azo tsapahi-tanana raha ny fanazavana. Ary tsapanay fa ohatrany hoe narirarira fotsiny ihany izahay fa tsisy vahaolana mazava sy hoe fandraisana fepetra mazava manoloana ny fitakiana izany fahaleovantena ny fitsarana sy ny fametrahana ny tany tandalana izany. Ka noho izany dia izahay dia milaza fa mbola vonona trano ny fifampiresahana ny anohy ny fifampiresahana nefa kosa dia milaza meloa izahay fa mbola vonona koa izahay anao fitokonana tsy misy fiafarany raha ilaina izany rehefa hita fa tsy hisy mihitsy ny fanapahan-kevitra na ny fandraisana andraikitra matotra izay azo tsapahi-tanana ho ataon'ny fanjakana. Mbola miandry ny fionana amin'ny filohan'ny repoblika ihany koa izahay ary miteny avy hatrany amin'ny vahoaka malagasy fa manao ny alanenina rehetra izahay io arak'izay azonay atao fa ny tanjona dia iombonana ary tsy maintsy mitsinjo ny maro an'isa izahay ao anatin'ny zavatra ataonay rehetra. Ankoatr'izay, manome herinandro ny filoham-pirenena ny SMM amalina ny fangatahana fionana nataon'izy ireo nanomboka ny 17 ny volana Jolay lasa teo izay mbola tsy nahitana valiny hatramin'izao. Nangataka fionana tamin'ny filohan'ny repoblika izay nanomboka tamin'ny 17 juillet ka hatramin'izao tsika miteny izao efa firoantsika izao dia ny amin'ny YouTube moa izy miteny hoe voaraina ny fangatanay fa nefa misy zavatra tsy maintsy ifampidinihana aminazy mivantana io fa tsy vitany fotsiny hoe hovaliana eny amin'ny le rendez-vous ny fitakianay ka lazaina fa voaray le izy.
ary ny magaran an'izany atao hoe indépendance ny fitsarana zany a tsy vitany hoe mitazana fotsiny sy mangina fa misy fepetra raisiny responsabilité goavana be zany a ary tiana izy andray ny responsabilitéany dia amin'ny fionana io zao no nilazanay anazy raha mbola tsy fantany le responsabilité hoe reto ane le responsabilité anao andreo atofoloha. Fampiarana ny lalàna no ilaina hoy izy ireo fa tsy fitandrisana lalàna. Izy zany raha iteny lalàna eto foana atsika Madagasikara tompon-daka iran-tany raha manana lalàna fa faran'izay zandry indrindra fanatanterahana lalàna. Ozy izay teny olona anankiray izay hoe Madagascar est plus développé que les États-Unis en matière de texte, mais le plus pauvre du monde quant à ses applications. Misy dikany angamba zany. Ka raha samy fampilazalaza texte eto sika tsy familamina ve ny tany fa le izy tsy hoe garanti par le texte dia inona ary ny ataonao manao an'le zavatra voalazan'le lalàna ny ataonao no andrasana aminao fa tsy hoe izay ny voalazan'ny lalàna tsy inona ny ataon'ilay filoham-pirenena izay garant ampiny filakevitra ambonin'ny mpitsara manao inona ary izy rehefa mitaraina ireo mpitsara reo hoe zahay baikobaikoana mba niteny ve izy hoe ahoana nanasazy izay olona manabaikobaiko ny mpitsara ve izy nanasazy izay olona ataoko hoe na niteny mafy fotsiny ary tiako lazaina mba niteny mafy an'ireny sénateur nitoritoriany SMM reny ve izy tsy atopoko zany anie le atao hoe garant ny any Frantsa efa tenen'ny vice président Clément Jaune foana fa raha vao totoiny ny fitsarana io François Hollande mitsangana foana Emmanuel Macron miteny foana fa ny eto amintsika ny fahanginana zany ve ny atao hoe garanti par le silence zany itsika zay le asa zay no tadiavina fa tsy hoe voalazan'ny lalàna io aitsenjery io raha ohatra ka atao tsenjery fa tsy zay no tadiavina fa hoe inona mihitsy ny tena atao zay le tadiavintsika io zay satria rehefa ho baikobaikoana ty fitsarana ty dia tsisy marina hitranga mihitsy any eto ka ahoana ny ahitana ny marina raharao daholo reny olona reny zay manimbatsembana ny fitsarana ny baiko aty ny fitsarana ajanona daholo zany communication de dossier zany tokony asiana fandiniana lalina hoe ilaina hoe zany sa tsy ilaina ary tokony asiana réglementation fa tsy hoe systématique raha voolo mpanjakana dia ho alaina any ministère foana dia manjavona any le dossier dia izay. Iroso amin'ny fitokonana faobe araka izany ny SMM raha tsy misy ny fiaonana eo amin'izy ireo sy ny filohan'ny repoblika. Raha tsy ahivina ny fahaleovan-tena ny fitsarana sy ny fametrahana ny tany tandalàna no takin ny SMM. Fantatra ankehitriny fa mikononkonona lalana vaovao entina nagejana ny fahitalavitra tsy miankina tsy ho afaka manaparitaka intsony ny fandaharany manerana ny Madagasikara amin'ny alalan'ny zanabolana ny ministeran'ny serasera. Inona moa ny tanjona kendrena amin'izany Andrararso. Loharano-baovao mari-potitra no nahafantarana fa mikononkonona lalàna vaovao entina hanagejana amin'ny fahitalavitra tsy miankina tsy ho afaka manaparitaka intsony ny fandaharany manerana Madagasikara amin'ny alalan'ny zanabolana ny ministeran'ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny andrim-panjakana. Lalàna vaovao ankoatr'ilay lalàna serasera natao amboletra amin'ny fandaniana azy sy ny fampiarana azy izay mbola toerin'ny MLE na Mouvement pour la liberté d'expression raika amin'ny 700 andro aty aoriana. Raha amin'ny fanazavana azo tetika hanakanana amin'ny fahitalavitra tsy miankina hanaparitaka amin'ny fandaharana manerana nosy ty lalàna vaovao kotrehana ao an'izany ty. Fanomezana mba hinday manokana amin'ny fahitalavim-pirenena izay ampilatana amin'ny mpitondra tanteraka. Fanampenam-bava ihany koa ireo fahitalavitra tsy miankina mahasamany ny marina ity fikononkononana anao lalàna vaovao ity. Manoloana ihany koa tsy maintsy hatrehana amin'ny fifidianana amin'ny taona ho avy dia efa petraka ity tetikady ity. Manambahiny sampana fampahalalam-baovao amin'ity alina ity tsy zany fandriamatofo mamela soa raha miarina arivo zay talepana tanteraka ny fiarahamonim-pirenena Iltsera miarabana tonga soa eto amin'ny sampana fampahalalam-baovao. Nareo misehatra anatin'izay serasera zay mahakasika an'izay mihitsy ny resantsika amin'ity alina ity aiza zany fametrahana lalàna amin'ny feny serasera amin'izao fotoana izao. Ia, miarabanao dia faly miaraba ihany koa ny mpanaraka ny vaovao amin'izao hariva izao. Ny fipetraky ny hoe fampiarana ny fehezan-dalàna amin'ny feny serasera ny azonay tenenina angamba dia ohatrany hoe mbola betsaka ihany ny manjavozavo satria na eo amin'ny samy sehatra ny mpanao gazety na eo amin'ny sehatra ny olom-pirenena samy manontany tena ihany hoe fa miatra sa tsy miatra le lalàna. Raha ny tena tokony izy aloha hoe fa miatra le lalàna saingy misy ihany kosa ireo hoe raharaha izay tokony hiaran'ny lalàna amin'ny feny serasera nefa ny mety fehezan-dalàna hafa no miatra. Reny rehetrarehetra ireny miteraka fifanjavozavona zany eo amin'ny sain'ny be sy ny maro
ary ny zavatra ray tiana ho ambara hoe na ny tompona andraikitra reny efa nilaza ihany hoe tokony isy ny fifampidiniana ary raha nyfahazahoko ny resaka efa andalana le rafitra ikarakara an'izay efa nisy ny resaka nandeha ary hoe mety isy hatramin'ny didy fampiarana na décret d'application hoentina hanazavana ny fampiarana an'ity fehezan-dalàna amin'ny fiainserasera ity dia eo angambontsika zao hoe mila an'izay fanazavana zay ny teny an'izay décret zay ianao teo araky nitatsika tamin'ny fanadadiana teo aloha teo a efa misy mikonikonina amin'izay resaka décret d'application zay hoe ho foanana ny tsy tokony atao an'ny rehetra ny fampiakarana haino amanjery anankiray anatin'ireny hoe satellita reny any satellita reny any amin'ny karazana satellita eto amintsika misy dia hoe ho ferana le izy fa tsy tokony ny rehetra nahazo an'izay ahoana indray ny fijerina zay raha tena hoe izay ny zava-misy raha hoe tena izay zany no mitombona dia hitan'ny lotsera ihany hoe somary mametraka ny omby alohan'ny sarety ihany angambontsika satria raha mifieritreretanay azy misy zavatra tokony mamaika kokoa aloha no atrehana ao anatin'ny fehezan-dalàna io ohatra voalohany amin'izany ny fametrahana ny hoe ANRCM na ny autorité nationale de régulation de la communication médiatisée eto Madagasikara raha ny fehezan-dalàna mantsy dia ao anatin'ny 12 volana ao aorianan'ny promulgation na ny didy fampiarana no tokony hitsangana io ANRCM io zany hoe atao anatin'ny fotoana vitsy ray volana mahery kely angamba nefany io rafitra io no metraka ny fifehezana eo amin'ny tontolon'ny serasera sy ny fifampitam-baovao anisan'izany no hoe fifampitovian-jo ny mpisehatra rehetra na ataoko hoe égalité de traitement raha misy ny tsy fifanarahana na ny litige na misy ny hoe fanaraha-maso io ny rafitra anatanteraka an'izany asa rehetrarehetra zany ka amiko hoe raha misy fikonokononana hoe mikasika hoe fandefasana sary amin'ny zana-bolana sy ny sisa tsy mbola any aloha le zavatra mamaiky teny anao teo ohatra ny tapaka kely anao fa teo mba tsy ho lasa le izy hoe teny anao teo hoe le ANRCM ny tokony kirakira no resaka hoe tsy fitovizana eo amin'ilay tokony hitovy zany ny haino manjery tsirairay surtout ny aty amin'ny privé io nefa fatatsika fa taty aoriana tsy hitonona anarantsika fa nisy ny haino amanjery tsy miankina fanjakana no sokatra dia efa nisy ny extension izay tokony ANRCM ny tokony hamoaka an'izay ahoana indray ary no fipetraka izay ia ty miverina amin'izay mihitsy hoe raha nareo ohatra ato amin'ny Cool TV nefa misy ny ohatra raisitsika hoe Cool TV efa misy dia gelena le zay extension zay ka izay indrindra ny ilaina an'le hoe ANRCM io hoe any zany nareo ny tokony mangataka ny rariny hoe ampitovio zay tsy misy ary tiana hiararotina ihany moa fotoana androany hoe io tsy vitany hoe mbola tsy nitsangana io ANRCM io fa ny fanapahan-kevitry ny fitsarana avy momba ny lalam-pandroenana ny an'ny HCC no efa namoaka fa mbola mila jerena mikasika an'io rafitra io satria taratra zany fa tsy manana fahaleovantena araka ny tokony ho izy araka le nitenentsika teo moa hoe io rafitra io no isahana ny fifampitaizana fifampitondrana kanefa ny raha tsy mahaleo tena izy raha miankina be amin'ny politika sy ny amin'ny fanjakana ohatra fotsiny teneniko aminao zao hoe 1.2 ny tokony mpikambana 7 amin'ireo avy any amin'ny seham-panjakana ny 3 no amin'ny sehatra tsy miankina raha eo zany raha zay fotsiny dia efa misy tsy fifandanjana nefa izy tokony hoe rafitra mahaleo tena tsy mitanila amin'ny andanina ny ankilana eo ihany koa hoe miantoka an'izay fahaleovantena zay tamin'ny ataoko hoe mpialatsiny hoe version voalohany an'le kody dia nisy ny solotenan'ny fiarahamonim-pirenena atao anatiny zay hoe anisany antoka an'izay fahaleovantena zay kanefa moa nagaga nasorona tao anatin'ny ANRCM ny fiarahamonim-pirenena tamin'ny ora farany zany rehetrarehetra zany aloha zany raha nieritreritra ny tokony ho aravina zay vao eritreritra hoe fampiakarana zana-bolana na hoe nitoyan'ny resaka rehetrarehetra zany ary ihany ary lelely izy satria ny raha fahazahoako ny ataoko hoe ny esprit an'le kody dia izay mihitsy hoe fifampitovian-jo hoe égalité de traitement avy aty amin'le mpisehatra sy fahazahoana vaovao ihany koa mitovy ho an'ny olom-pirenena tsirairay avy hoitaritsika kely le izy hijerivina kely tsika tsy ho sakany amin'ny fividianana ary ve io tsy fitovizana amintsika amin'ny teny zao io mazava ho azy fa tsy maintsy ho sakana le izy satria ny
takiana voalohany indrindra amin'ny fotoam-pifidianana dia ny fifidianana se ho avy io satria mety isy ny fifidianana mialohan'ny fotoana tsy haitsika zany hoe farasika 7 na 7 e na fifidianana rehetra izay mety ho avy a dia izay mihitsy nataoko hoe fototra iorenan'ny fifidianana iray ny fitofinjo eo amin'ny candidat efa tsy resantsika intsony hoe candidat manao politika manana hainao manjery ataoko efa tsy voadepasse angambizay satria na eo amin'ny fitondrana ianao na tsy miankina manao politika foana ihany ka ny azo atao dia mifampitovianjo dia ny olom-pirenena tsirairay avy manao ny safidiny rehefa avy eo fa raha hoe amin'izao toejava misy amin'izao fotoana zao aloha mino zay efa tsy afaka miantoka amin'izay fitovianjo amin'ny fifidianana ho avy zay ty lalàna feny serasera ty ho arahantsika kaikena no ty resaka lalàna feny serasera ty fa isoranao vahiny teto amin'ny sampana fampahalalam-baovao nareo no isorana betsaka nandray anay dia mihitsy manantena ny fiarah-miasa mbola itoy foana sora to ny anoizatsika ny vaovao kosa indray dia terena sy ambakaina ny mponina ao amin'ny distrika ny Ambanja ny amin'ny tsy maintsy anaovana fitrandrana terara ataon'ny orinasa trem any an-toerana vohitsakisaka ny zon'olombelona hoy ny fiarahamonim-pirenena io na saina nele raha abognosagny zay tsy mila ya madiana zay tadikana romboagna nareo fa tsy kehnay eto manan-karena ny distrika an'Ambanja na ambony tany na ambany tany ohatra amin'izany ny presqu'île d'Ampasindava velaran'ny tany midadasika no sady ahitana ireo voly fanondrana toy ny kakao, ny lavanila, ny poivre vert ary ny kafe ahitana volamena sy safira ihany koa nefa io toerana io na eo azy zany rehetra izany mitrandraka ny terrare ao amin'ny commune 4 anatin'ny distrika any Ambanja ny Trem na ny Tontalom, Rare Earth sy Madagasikara tandindondozy ireo arena ambony tany sy ambany tany ao amin'ny distrika an'Ambanja amin'izao fotoana izao indrindra raha miditra amin'ny fitrandrahana na ny exploitation ny orinasa Trem mijoro manohitra izany ny vahoaka ny an-toerana miaro ny arenany kery tataleo amin'idry tamin'ny faritry tany misy zahay moa zeny iny fitika zegny nahavoa zahay simba zegny ny le volinay lavany io iny kafe iny poivre io ary io raha fivolomany dadilahinay tetra tany ke avy amin'ny avy afara moa zareo zeny tsisy ampahany namezandro zahay ro midriky amin'ny tany fivelomanay fa iny gaboraraka zegny ireo mahita ny volinay iny simba tsisy manana ke ordre mazava zareo mitsofotsofoka agnatin'le voly zahay fa sahirana dia ho sahirana koa zany kanay isahirana zafinay aiza tany vola handeha ny afare zeny na misy hotriny karama na hotriny karama fa raha ohatra hanimba zavatra iainanay eto tsy tokony ho miandalana ireo fa andeha hagnapotiky ny fiainanay nandritra ny fidinan'ny mpanao gazety tany an-toerana ny azakazaka ny Trem nanototra ireo lavaka ny manamorona ny arabe voatototra ny ankoatr'izay ny mponina no mandray andraikitra mamefy ny lavaka ho fisorohana ny vona tsy mahavandy fa lavaka ty tsy zahay tompon-tany nanao izy fa ireo tamin'ny 2014 jusqu'à 2017 izy io mbala izy tsisy ny tany mitototra izy io hitatsika jiaby dia omby latsaka misy voahavotro nay tompo sasany maty sasany voahavotro lazaigny amin'ireo amizay mbala tsendriky nisy edy ny akonikale karazany fagnifagna na mba fagnamboarana zavatra simba tsendriky nisy edy teny midina avy amin'ny fanjakana ambony ity fitrandrana terrare ity ny olombo fidy any an-toerana tsy afa manoatra tegna détail mikasika ny fihinany tsy piriny zay autorité eto an-tanàna tsy dia mahafantatra loatra satria na nidiran'izy io tao tsisy aloha ny fandehanana ty fotony ny information ty fotony fa rehefa tonga tao io société io zay taty boatay ka za miteny aminao zao na zaho na ny région aza na ny district tsy mahay ino mariny ty fahanarahana nataon'ny fanjakana ny fanarahana fitondrana zegny sy io société tantalena isan'ny commune voakasika mivantana amin'ity fitrandrana ity ny commune ambanivohitra Ambalia tsy mahafantatra ny mombamomba ny fitrandrana ny be ny tanàna ny an-toerana ary manamafy fa tsy nisy ny consultation publique nataon'ny orinasa Trem io ma tsendriky nisy ke ny fagnontoniagna hoe va tsangatanana na latsabato ke azovy ny makasitraka azovy ny mahazo tombotsoa azovy tsy mahazo tombotsoa tsendriky nisy tao satria ma tsendriky tagny zegny tsendriky nisy fagnontoniagna tahaka an'izay entina aminao misimisy kokoa ao anatin'ny fandaharana alalino amin'ny fahitalavitra kolo ny tontolon'ny fitrandrana terrare ao amin'ny distrika an'Ambanja sy ny vokatratsin'izany mbola misy azo antenena amin'ny fiovana sy ny fanatsarana ny fiainan'ny mponina hoy ny ireo tanora ambanjana ny hoavy raha misy ny finiavana avy amin'ny mpitondra miainga avany ifotony izany rano ny fanazavany izy ireo fanadadina Gaëtan Andriatsilavo latsaka katerena ny firenena malagasy amin'izao fotoana izao ahitana taratra izany ny sosialim-bahoaka
hoy ireo tanora mibanjina ny ho avy. Raha ny fanazavana, olana maro hatrany amin'ny fotony no tsy voavahan'ny mpitondra. Ny maha-malagasy hoy izy ireo no very ary tsy misy intsony ny fampitokisana eo amin'ny samy malagasy. Sosialim-bahoaka ny hitanay aloha voalohany tsy mandeha araka ny tokony misy eto amin'ny tany sy ny firenena. Izany tsika zany vohatra any amin'ny foto mihitsy amin'izao fotoana izao, inona ilay avy any fotony dia ilay maha-malagasy. So ataovana malagasy mihitsy ny simba raha tsy te fotsiny hoe tsy mbola nisy zany atao hoe fitsaram-bahoaka zany raha tsy tamin'izao fotoana izao. Amin'izao fotoana izao nefa zany tena nandripaka ny fitsaram-bahoaka satria efa tsy mifampatokontsony ny malagasy dia izay mba manana ezaka zany hoe ampifankatia malagasy zany izay miainga porofonay amin'ny fifankatiavanay tanora atao anaty fikambanana temasina atao Efa maro ny fitarainana sy ny antsoavina tao, saingy manao be marenina ny mpitondra ho hiatrana izy ireo. Araka izany, tsy misy afa-tsy ny fanomezan-tanana araka izay azon'ny tsirairay atao no ezahany. Fanantenana misy fa miankina amin'ny mpitondra foana. Fa rehefa mpitondra manao be marenina dia tsisy ho avy zany ny firenena mihitsy amin'ny ankapobeny fa mainga amin'ny politika amin'ny mpitondrina zava-misy amin'izao fotoana izao aloha dia miara-matsapa miara-mahitsika fa fitondrana tsy dia mahay mivelatra tsy mahay mihena izay aloha ny olana dia mba izay mahatonga anay mba mandray andraikitra kely amin'izay kely vitanay. Misehatra ny anivon'ny fiarahamonina nasoa ny mpiarabelona ireto tanora ireto, manampy amin'ny filaminana, ny kolotsaina, ny fanatanjahantena, ny fahasalamana ary indrindra ny famerenana ny asina maha-malagasy na eo aza ny fahasarotan'ny fiainana. Alohan'ny anarantsika ny toy ny vaovao ireto misy dokavatra. Lasa Parabola ndray zao ny tena mila engagement ve tsy mila décodeur 0 ariary sura fa zay vao te nivoaka ny sary sura oya hoe sura idirana idira sura sura Parabole Madagascar tsy misy engagement sady maimay pona ny installation. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Mampiasa Telma dia mahazoka to 20% amin'ny fahana voalohany amin'ny M-vola, mifanerasera amin'ny vidiny mora indrindra. Mampiasa internet 4G manerana Madagascar, mandefasa vola amin'ny alalan'ny M-vola, zany rehetra zany amin'ny alalan'ny tambazotra lehibe indrindra, miampy SMS ray isan'andro ary amin'ny vidiny 500 ariary monja. Manatona Telma Shop na mpanjinara Telma miaraka amin'ny karapanondronao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Shell Extra Challenge! Famarana ny Antananarivo, ny 9 Aogosto eny amin'ny station Shell Yavlo. Iza no andrombaka ilay fiara Suzuki Jimny, izy fanentanana isan-karazany sy fampisehoana iarana amin'ny tarika zay. Commune ambony vohitra Mahajanga sy ny groupe Star dia faly manolotra ho anao. Ny Star Tour Majunga, la destination familiale. Fa 27 ny volana aogositra ho avy zao. Ho hitanao amin'izany, isan'andro animation eny Bordeaux Grand Pavoire ana hetsika maro. Zoma mahafinaritra iarana amin'ny Dalvis, Inas. Asabotsy manalaza ahitana caravane Goavambe, Zumba Géant, ary fampisehoana miavaka ahitana ny G5 sy Jojo. Alahady mitopoka, isy ny course 10 km izay hotozana amin'ny fampisehoana iarana amin'ny Rakrots sy Ambony. Faranana amin'ny afo manga lehibe fotoana, ngava maro, tsy misy fitirana. Fiara-miasa, Office régional du tourisme Douai, Orange, Salto.
Miverina eto amin'ny fampahalalam-baovao isika. Mila fanavaozana amin'ny ankapobeny sa tamin'ny feny mpiasam-panjakana eto Madagasikara. Lafiny maro no voakasika amin'izay fanavaozana sata izay fanadiny mioramatra. Lalàna tamin'ny taona 3 no mbola mifeny mpiasam-panjakana eto Madagasikara hatramin'izao. Lalàna izay efa tsy mifanaraka amin'ny vanim-potoana iainana intsony. Mananjo tahaka ny mpiasa rehetra ny mpiasam-panjakana amin'ny ankapobeny, na dia misy aza ny tombontsoa hafa ho azy ireo. Isan'ny anaovana fandaniana betsaka amin'ny volam-panjakana ny karama sy ny tombontsoa ireo mpiasam-panjakana ireo. Tokony hisy fiantraikany tsara eo amin'ny firenena araka izany ny fampiasana ny volam-bahoaka. Mila fanovana nefa ny lalàna mifeny mpiasam-panjakana. Efa misy ihany koa etsakilany ny komity manokana natao handrafitra ny fanavaozana io lalàna io. Sata mifeny mpiasam-panjakana amin'izao fotoana izao dia be dia be ny zavatra tokony asim-panamboarana. Be dia be teneniko satria misy ny angamba mietreritra avy hatrany hoe tsy mifanaraka amin'ny toetrandro intsony miresaka mety ho tombontsoan'ny mpiasa, marina zany. Fa za zany mahita koa zany tsy ny tombontsoan'ny mpiasa rery ny tokony jerena, fa jerena koa araka nambarako teo ny tombontsoa ambony ny firenena. Ary ao anatin'io sata mifeny mpiasa io zany mpiasam-panjakana io statut général fonctionnaire, anisan'ny zavatra ndresako teo maninona moa ndresahana le izy fa tsika efa mijery foana satria ny mpiasam-panjakana no anisany andaniany fanjakana vola be indrindra en terme ressources propres interne zany maninona moa raha itakina be koa ny mpiasam-panjakana satria mpiasam-panjakana anisany fanotra hitondra ho amin'ny fampandrosoana ka fanavaozana ny fitantanan-draha-panjakana. Io indrindra ny zava-dehibe satria na ny statut-ny mpiasam-panjakana dia tsy maintsy ho avaozana. Ary marina ny voalaza teo les commissions tripartite dia ny fanjakana, ny mpiasam-panjakana ary ireo sehatra hafa ankoatran'izay miara-mandinika hoe inona marina ny tokony fomba fanavaozana atao amin'izany statut des fonctionnaires zany. Efa maro eo ny laza anavao ny sata mifeny mpiasam-panjakana, indrindra fa ny alignement grille indiciaire, saingy tsy misy tohiny izany hatramin'izao. Andrasana ny fanatanterana izany fanaovana izany. Ankoatr'izay, mpiasam-panjakana vaovao misy 120 indray no nivoaka tetsy amin'ny sekoly ambony mampiofana ho mpiasam-panjakana tamin'ity androany ity. Ny zarasivy mazava tsara ny sampam-pampianarana misy azy ireo mpiasam-panjakana vaovao ireo no aparitaka manerana nosy anatevan-darana ny asa-panjakana. Nahatratra zato ireo orinasa miorina tsy ara-dalàna raha ny antotanisa avy amin'ny sekrima na ny syndicat kristianina malagasy ho an'ny enim-bolana voalohany amin'ity taona ity vokatra io tranga io tsy voahaja ny zon'ny mpiasa amin'ireny sehatra ireny. Mioramanitra. Mitombo isan-taona ny isan'ireo orinasa miorina tsy ara-dalàna eto Madagasikara amin'izao fotoan'izao. Ny tsy fampian'ny asa ho an'ireo tanora vao navita fianarana no isan'ny antony voalohany mampirongatra io tranga io manerana ny nosy. Raha ny fanazavana avy amin'ireo sindika miaro ny zon'ny mpiasa, mahatratra zato ireo orinasa tsy ara-dalàna tamin'ity taona 17 ity. Mahatratra zato ny orinasa izay tsy magnaja ny lalàna fototra misy eto amintsika. Tamin'ity taona ity. Ny hitanay zany ny efa nandalo zay mahatratra zato. Ao ny tsisy contrat araka ny voalaza teo, déclaration amin'ny CNAPS moa tsy misy, ny fiche DP tsy misy, ary falsification de déclaration hafa ny karama omena le mpiasa, hafa ny soratana any agnatin'ny déclaration de nomination des salaires atao any amin'ny CNAPS. Vokatry ny tranga tahaka izao, misedra olana ireo sindika mpiasa amin'ny fiarovana ny zon'ny mpiasa. Zay le tsy fisina contrat zay, tsisy fisina fiche DP. Rehefa tonga mandeha mitondra ny raha eny amin'ny ambaratongam-pahefana zay dia tena sahirana mihitsy satria ireo manam-pahefana ireo dia mitaky foana aiza nahafantarana hoe tena mpiasa ianareo. Baditra tsy ananana, fiche DP tsisy contrat tsisy. Arak'izany, mety ho verozoa ireo mpiasa anatin'ireny orinasa tsy manara-dalàna ireny. Mba hisorohana ny tranga tahaka izao, takina ny fandraisana andraikitry ny fitondrana amin'ny fanerena ireo orinasa tsy manara-dalàna mba hiditra anatin'ny sehatry ny ara-dalàna. Izany rehetra izany mba ho tombontsoa ny mpiasa sy ny orinasa ary ny firenena. Manambana ny ampiakatra ny saran-dalana mpitatitra izay mampifandray ny Tomasina sy ny faritra Analanjorofo.
Ny faratsy ny lalana moa no anton'izany mitombo ny fikojakojana ny fiara very fotoana ireo mpampiasa lalana amin'izany amin'ny fahadimy ambin'ny folo ny volana aogositra izao no ampiarina io fiakarana vaovao io ny saran-dalana izay mampifandray any Toamasina sy Fianarivy Atsinanana ohatra lasa ray alina ariary raha toka 4,000 ariary izany teo aloha lasa 5,000 sy ray alina ariary kosa ny saran-dalana izay mampifandray any Toamasina sy Soaneranivongo na Toamasina sy Vavatenina raha ray alina ariary izany teo aloha ahiny ho hisy fiatraikany amin'ny fivezivezen'ny olona sy ny entana moa izay indrindra amin'ny vidin'ny fiainana amin'ny andavanandro amin'ny faritra iny. Ao anatin'izay tontolon'ny fifamoivoizana izay atrandy amin'ny taraina ireo mpamily amin'ny fakanan'ny taratasin'ny fiara izay ataon'ny polisy raha nambaran'izy ireo alain'ny polisy atran'ny taratasin'ny fiara na tsy misy azokanina aza izany manorana Evson. Miendrika fanaparam-pahefana ny fakana taratasin'ny fiara ataon'ireo polisy raha nambaran'ireo mpamily. Misy amin'izy ireo no manaja ny lalàna ny fifamoivoizana nefa tadiavin'ny mpitandro filaminana akana vola ihany. Na voaja ihany koa aza ny lanjanentana tokony hoentin'ny fiara arak'izay voalazan'ny carte grise mbola alain'ireo polisy hatrany ny taratasin'ny fiara. Ny fanaovan'ny polisy anay ohatrany hoe fanarararotana dia zay zany rehefa hoe tsy mandohan'le vola dia tamin'izareo zany zay dia lasa ohatrany hoe ialany excuse foana taonazanay nefa normal dia otaona zany liza dia zay foana nananana zatra le fomba kely zareo dia vao tsy mamean'le fomba kely zany dia anina dia koa zany zay le entanay tsy mihoatra fa ao anatin'le carte grise nefa ny tapahan zareo zay dia manontany moa zay hoe inona le motiva ianananareo anay dia tsy manana izy hoe zay andeha dia endraso aloha fa avy any tompony entana fa ny entana tsy mihoatra akory dia nitsoka matanjaka fotsiny zareo dia zay zany mba fitaraina anay. Raha nanontaniana momba io trangan-javatra io sy ny fandraisana fepetra manoloana izany ny teo anivon'ny polisy pirenena nilaza izy ireo fa misy ny sazy ampiarina amin'ireo polisy nanao adosona. Ato aminay misy ny inspection générale natokana mihitsy anara-maso ny polisy manao fahadisoana. Azon'ny olona ataony manao fitarainana raha toka voaporofo fa manao kolokolo tokoa le polisy. Zany hoe manana porofo izy fa manao kolokolo tokoa le polisy. Ary azadonina fa ny polisy tsy miasa ireo fa farafaratsiny izy roa eny an-dalana. Afaka mifanara-maso zany ireo polisy ireo. Fa misy dia misy tokoa ny sazy miandry raha tratra manao fahadisoana ny polisy. Hatreto anefa ankavitsiana ny fandrenesana mpitandro filaminana voasazy amin'ny fandikan-dalàna ataony noho ny fampitahorana eo amin'izy ireo na ny corporatisme. Tsy tahaka ny zava-misy rehefa hampafantatra ireo zava-bita amin'ny haino aman-jery sy amin'ny vahoaka malagasy tahaka ny fampafantarana mpivarotra rongo ny 5 kilomahera teny ambavahady mitafo androany. Tsy fitandreman'ny mpamily tsy fanajana ny lanja tokony ho izy ary fanalanin'ny visite technique izay rafitinina nambaran'ny direction générale de la sécurité routière tamin'ny ity androany ity nandritry ny valandresaka tamin'ny mpanao gazety ho nahatonga ny loza mpifamoivoizana tany Ankazobe iny. Miantarandriana Manadio tena ny eo anivon'ny direction générale de la sécurité routière mikasika ilay lozam-pifamoivoizana nafatesan'olona miisa maherin'ny 20 teny amin'ny lalam-pirenena faefatra Ankazobe farany teo. Taoriany fanadiadiana nataony manam-pahaizana nanamafy izy ireo fa ny tsy fanaran-dalàna sy ny tsy fitandremam-pamily no nahatonga ny loza fa tsy resaka tsy fahatomombanana ara-teknika. Mihoatry ny 4 taona amin'ny lanja tokony ho entiny, ny lanjan'olona ankoatry ny entana ho hiatrany izy ireo ary efa ny taona 2014 ilay fiara no lany vizity teknika ary tsy nanao fitsirena intsony taorian'izay. Fantaniana mipetraka manoloan'izany ahoana no ahafahan'ny fiara mivezivezy sy nivoaka ny renivohitra raha toka lany vizity teknika ny taona 2014 raha tsy ahivina kosa olona manodidina ny 700 ireo nandeha tao anatin'ilay fiara boina izay tokony hitondra olona manodidina ny 70. Jerena tany amin'ny centre ny Tamatavy tsy fisehan mihitsy le fiara. Jerena tany Antsiromandidy tsy fisehan mihitsy le fiara. Jerena ny tany Mazenga tsisy fisehan'le fiara. Ny eto Antananarivo teny Nanisana ihany no nahitana ny momba ny fiara farany zay vizitiny farany zay nandalovany taty aminay tamin'izay zay anisan'ny mahagaga anay dia tamin'ny 29 octobre 2014 izy no nandeha farany dia lany lay vizity zany any amin'ny 28 février 2015
fanontaniana mipetraka taiza izy manao visity taratasy ohatrany ahoana moa no nandehanany am'izay. voaporofo tamin'ity lozam-pifamoivoizana ity zany ny goragora sy ny kolokolo misy eny amin'ny lalam-pirenena. Fiara efa tsy nanao vizity teknika nandritry ny roa taona, tsy manana fiantohana nandritry ny roa taona no afaka nivezivezy nitatitra olona tao anatin'izay fepitaona izay. Ilaina fandraisana andraikitra haingana avy amin'ny tompona andraikitra isatsokajiny ireo mpitandro ny filaminana manao fisavana eny amin'ny lalam-pirenena isorohana ny loza toy ity nitranga teny Ankazobe ity, izay namoizany olona ampolony maro sy nandratra olona anjatony. Toy ny raharaha tsy andopy Jackie Mafaly kosa indray dia ainy zandary eo anivon'ny brigade de recherche o namono io filohan'ny syndicat ny inspecteur d'État eto Madagasikara io ny zanaky ny mpiray-tampo aminy ny alika mpitsongy ny gendarmerie pirenena no nitondra ireo mpanao fanadina tany amin'ny tranony zanaky ny mpiray-tampo tamin'izay ainy ireo mpanao famitorana moa ho alatra volamena no natonga izay fifandirana izay. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia fampisehoana lehibe no atolotry ny tarika Majokatatra ny mpankafy azy ny alahady ho avy izao etsy Antramanitra amin'ny fanamarinana fa 20 taona ny tarika fanadina. Feno 20 taona amin'ity taona ity ny tarika Majokatatra. Natomboka tany Antsirabe ny fanombohana izany fankalazana izany. Fombiazana avy hatrany satria lany avokoa ny tapakila rehetra tamin'ny seho indroa miantoana ny tanterahana tany ary betsaka aza ny tsy tafiditra. Anjara ny eto Antananarivo indray izao. Ao Antsahamanitra ny alahady 9 aogositra izao amin'ny roa sasany tolakandro. Fety io ataon'ny tarika Majokatatra efa reo daholo mibandy izay amoto résidence zao tena mizo vera tanteraka mihitsy iny ho fanomanana amin'ny fety. Vokatry zany dia homaritra ny fety ataonay efa miprépare azy zay tsy mivoaka intsony tamanomana ny fety arahantsika amin'ilay io. Io moa zany ny sono miritsoka efa rahantsika mahafantatra fa miritsoka tena avolenta dia avolenta sonoany. Lumière atray audio ny manao lumière zalahy no démonstration na sary lumière mihitsy amin'io io fampisehoana ataonay io dia amezanay tokony mpankafy rehetra na tsy mpankafy fa ho anisan'ny fampisehoana tsara indrindra eto Antananarivo. Eo amin'ny répertoire indray ny fanaony hatramin'izay zany eo amin'ny adiny 3 eo foana. Amin'ity zany ataony amin'ny ohatra be tsy tenenina amin'ny ohatra aiza fa ny ohatra be dia mihitsy satria ny raha taloha rehetrarehetra zany ao atao ao. Zay ny tsy tovizany tamin'ny concernay hatramin'izay. Mba hampatsiro kokoa an'ilay fampisehoana io dia nasianay écran géant anankitelo mba mbe fahafapon'ny maso ihany koa za fa tsy sofina fotsiny. Ao amin'ny haingo-tsehatra moa zany dia efa isoranay mialoha ny fiarah-miasa amin'ny Bestaco fa zareo no mikarakara ny haingo an-tsehatra. Mpanao mozika reo fa somary masikasika aza matahotra nareo ray aman-dreny rehefa milamina tsara ny sécurité zany misy ny sécurité rehetrarehetra na ny civil na ny polisy na ny gendarme fa aza matahotra ny anga zany amin'ny sécurité fa milamina tsara ny sécurité amin'ny concert amin'ny fahiny auguste azanay antsika ray aman-dreny fa mozika reo fa mozika endy fa tsy mozika midika koa. Tadioary Majokatatra Antsahamanitra alahady 1 aogositra amin'ny 2 sasany tolakandro. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray any Rwanda fombafomba fotsiny any fifidianana filoham-pirenena tamin'ity androany ity raha nambaran'ny filoha candidat Paul Kagame. Resy lahatra ny tenany fa hitondra ny Rwanda mandritry ny 7 taona manaraka indray fandiny amin'ny sarin'ny France 24. Enina tapitrisa ireo mpifidy Rwandais izay fidin'ny filoham-pireneny amin'ity androany ity. Candidat 3 no mifanandrana amin'izany. Isan'izany ny filoha sady candidat Paul Kagame izay mirotsaka ho fidiana amin'ny mandat fahatelo izay maharitra 7 taona.
Ny filoha Paul Kagame no mety androbaka ny fandresena. Izy izay milaza taorinina maranany génocide sy nanamaro-toerana any Rwanda. Ao ihany koa ny fampandrosoana rahateo-karena any Rwanda izay natombony. Ireo manohitra azy kosa milaza fa mpanao didy jadona ny tenany ary voafetra ny fahalalahana. Kandida roa tsy fantatry ny vahoaka kosa no mifanandrina aminy. Vao maraina araka izany dia efa lava ny filaharana eny amin'ny toerana fandatsaham-bato. Raha tsy ivona dia nilaza ny filoha no sady kandida Paul Kagame fa fombafomba fotsiny fifidianana amin'ity andro an'ity. Raha ny tombatombana manodidina ny 700 isan-jato ny vato mety ho azon'i Paul Kagame. I Paul Kagame izay malaza ny Rwanda satria olona manarivony hatrany no vory nandritra ny fampielezan-kevitra izay nataony. Hivaly farak'izay aingana ity fifidianana filoham-pirenena any Rwanda ity. Alohan'ny sarana daverina aminao ireo vaovao sogatana tamin'ity alina ity manome herinandro ny filoham-pirenena ahafahana mihaona sy mifampidinika ny syndicat ny mpitsara eto Madagasikara. Fanapa-kevitra azo tsapahitanana no ilaina hoy izy ireo. Fantatra ankehitriny fa mikonokonina lalana vaovao ho entina anagejana ny fahita lavitra tsy miankina tsy afaka manaparitaka intsony fandaharana manerana ny Madagasikara amin'ny alalan'ny zanabolana ny ministerany serasera. Ary farany mody aterena sy ambakana ny mponina ao amin'ny distrikany Ambanja ny amin'ny tsy maintsy anaovana fitrandrana terrara ataon'ny orinasa Trem any an-toerana any. Vohitsakitsaka ny zon'olombelona ho ny fiarahamonimpirenena. Dia izay mamarana ny vaovao tamin'ity alina ity, ankasitrany ianao nanaraka izany. Soava tsara daholo tompoko. Fampalalam-bavao narahinao teo miaraka amin'ny spaghetti Francia. Spaghetti Francia, safidiko, safidintsika. Narahinao teo ny fampalalam-bavao miaraka tamin'ny Cahier Triomphe.